Autostore à l'Arby vous présente Mécamag. Sous l'égide de la Fédération du sport de Malagasy, le club TMF Rally vous présente la 14e édition du rallye de Bouin. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Sponsor Terrain synthétique, entreprise Air, Silhouette de l'Est, partenaire YS, Team Godzang, T2R, Incentive Resort, Lotissement Somananzar, XXL Énergie, partenaire média, Cool TV. Faly miarahaba ny mpijery Mécamag rehetrarehetra aloha dia faly miarahaba ny mpijery ny Kolo TV FM. Rallye du Boueny, 14e édition, 5e manche ny championnat de Madagascar ny rallye amin'ny 15, 16, 17 août ho avy zao izy io ny atao dia amin'ny rallye du Boueny dia any Majunga moa zany ny atao mazava ho azy. Misy ny total ny lalana 236,92 km. Dia ao anatin'izay misy épreuve spéciale 124 km 51 dia misy liaison 112,41 km. 15 épreuves spéciales izy dia misy 9 différentes ao anatin'izy. Ohatrohatran'izay zany le rallye Majunga. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Niezaka izy io moa zany TMF miorganiser anazy aloha dia miara-miasa amin'ny Team Godzang. Niezaka zany ny izahay tao amin'ny club TMF amin'ny lalana vaovao amin'ity 14e édition ty. Lalana vaovao anatin'izany Antsanity zao ohatra ny fiaraha-miasa amin'ny Antsanity hôtel. Iny zany zao no lalana vaovao dia misy spécial, misy super spécial anankitelo, izay koa zany no zava-baovao amin'ity rallye ity. Misy super spécial anankitelo dia ao amin'ny circuit an'ny Team Godzang no misy an'io zavatra io, Belinta. Misy piste A dia misy piste B. Zay zany tena hoe lalana vaovao be ngambany. Dia vaovao koa ao anatin'ity rallye ity misy point spectateur. Zany hoe misy toerana anankiray zany tena ahitany spectateur lalana ngezangeza lavidavitra mihitsy zany ao anatin'ilay izy. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Point spectateur anisy zany aloha ao amin'ny Belinta, eo akaikin'ny lycée agricole. Ao Belinta zany tena point spectateur tena hoe mba mahita misy angambany aloha ny ankoatran'izay ohatran'ireny anaty spécial reny any misy tany malalaka eny misy toerana malalaka kely dia mba eny no mijanona fa tena raha tena hijery zavatra betsabetsaka mihitsy zany dia ao amin'le Belinta zay ianao mila mandeha. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Inona re zany ny mampiavaka azy aloha zany isan'andro zay, isan-taona moa zany fa tsy isan'andro. Eny amin'ny bord foana zay no PC hatramin'izay sy ny PR amin'ny fin de journée. Amin'ity ao amin'ny Caron zany ny PC aloha dia ny départ eny amin'ny Soma Beach. Zay zany ny tena mbo hoe zavatra anisan'ny vaovao aloha raha ohatra hoe ao amin'ny ville Majunga fotsiny resahana dia zay ny zava-baovao. Dia ny ankoatran'izay le super spécial andresaka teo ireo tsy nisy hatramin'izay fa zavatra vao natao vaovao amin'ity taona ity koa. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Ny TMF zany aloha club ao amin'ny fédération ny sport auto. Ny Team Godzang indray nefany association sportive. 3 ans d'existence zay zao eo amin'ny quarantaine de membres eo. Dia Team Godzang zany amin'ny Team Godzang azy aloha any Majunga zany no misy ny équipe anay be da be. Olona
fanatique, tsy hoe fanatique e, ataontsika hoe olona tia sport mécanique daholo ny ao anatin'ny team Gojanga. Izahay dia misy membre ana club be da be ao anatinay, amin'ny association sportive anay zany mandray membre ana club be da be zay fa tsy voatery hoe club anankiray ihany. Za zao ohatra TMF dia ao anatin'ny team Gojanga ako. Misy ao anatina club hafa ao anatin'ny team Gojanga koa. Mahatonga anazy hoe Gojanga any ny président nay zany aloha, dia any ny membre be da be. Dia nahatonga ny team Gojanga niara-niasa tamin'ny TMF izahay ny akamaroanay nanangana an'ilay team Gojanga zany aloha olona ao anatin'ny club an'ny TMF fa mba te hanao événement à part. Zay événement tsy ao anatin'ny calendrier-ny tsy ao anatin'ny calendrier fédération sport auto mazava ho azy fa ohatrany hoe événement kely manao gymkhana zany zay. Isan-taona zay nandritran'izay 2 taona zay nanao gymkhana sur asphalte teo amin'ny bord. Fa nanomboka tamin'ity taona ity zany dia niezaka indray ny team Gojanga nanao gymkhana amina terre na misy an'ilay circuit ndresako anao teo ao Pitolova misy an'ilay circuit anay dia ao zany zay no manana circuit anankiray. Dia non tsy Pitolova, ao Andovinjo azafady indrindrana, ao Andovinjo misy an'ilay circuit anay dia rehefa manao le gymkhana tsy voatery ohatry ny amin'ny rallye zany hoe tômôbila misy arceau, afaka manao ny tômôbila tsotra, afaka manao ny SSV, afaka manao koa ny quad. Ohatrohatran'izay zany ny atao hoe team Gojanga. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Ho antsika rehetrarehetra mpakafy manentana antsika rehetrarehetra ho avy any Majanga satria ny rallye Majanga zany ohatrany hoe karazana rallye vacances. Ny mpanao rallye manao rallye, mpanao vacances sady manaratra mijery rallye any be da be zao ny olona isan-taona olona tsy mpijery rallye tsy dia tena hoe mpanaraka rallye aty Antananarivo. Fa rehefa tonga any Majanga zareo dia mahita an'ilay izy eo amin'ny bord dia eo izy dia intéressé dia manontany ny programme eo dia be da be mandeha mijery. Zay zany mahasamihafa ny rallye Majanga dia tongavitsika be da be satria mbola misimisy ny ady amin'ny championnat amity satria mbola teritery be daholo ny point amin'ny groupe rehetrarehetra zany ao anatin'ny groupe sy ny classe rehetrarehetra misy mbola tery be daholo ny point zany hoe tsy mbola figé mihitsy zao aloha ny championnat de Madagascar fa mbola seconde vitsivitsy manelanelana an'ireo ao aloha rehetrarehetra sy na amin'ny groupe rehetrarehetra io zany dia aza matahotra rehefa tsy verina reo anatin'ny spécial. Marina hoe misapatsapana be le lalana anaty spécial any fa efa niezaka zany ny TMF sy ny team Gojanga na nisy flèche directionnelle anaty spécial. De toute façon misy rubalise moa zany rehefa tena tonga ny andron'ny rallye fa isy flèche directionnelle ao apetraka any anatin'ny spécial any. Zay ngambany dia misy hitako hoe tongava dia sady manao vacances no mijery rallye. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Ny afaka nampiana ngamba ny fisaorana ny partenaire rehetrarehetra miara-miasa amin'ny club TMF sy ny team Gojanga. Dia ho tononoko eto ilako tsindra ohatra ka misy adiniko fa miezaka ihany aloha tsy hanadino izay izy rehetrarehetra. Ny XXL, Orange, Vaika, Cool TVFM mazava ho azy T2R, CT Motors, Atsanti, des terrains synthétiques, entreprise Eria, YS, lotissement Somananjara, Silhouette de l'Est. Zay zany no miara-miasa aminay amin'ity rallye Majanga ity. Dia isaorana manokana eto koa ny commune urbaine any Majanga zay soloany mairany monsieur Mokhtar zay olona sympathisant ao anatin'ny team Gojanga sady participant izy isaky ny manao événement zany team Gojanga. Zay ngamba no afaka tenenina. Sous l'égide de la Fédération du sport de Malagasy, le club TMF Rallye vous présente la 14e édition du rallye de Boeing. Compte pour la 5e manche du championnat de Madagascar des rallyes les 15, 16, 17 août 2019. Sponsor Terrain synthétique, entreprise Air, Silhouette de l'Est, partenaire YS, Team Gojang, T2R, Atsanti Resort, lotissement Somananzar, XXL Énergie, partenaire média Cool TV. ID Motors sur la route 10 vous a présenté Mecamag.